Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 23 jona 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 24 jona 2026 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra, manomboka eo Analanjirofo hatrany amin'ny tanjona Bobaomby ary eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Tombanana hahatratra 45 hatrany amin'ny 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Anio alatsinainy 22 jona 2026 ny eo anelanelan'Analanjirofo sy ny tanjona Bombaomby ary anio alatsinainy 22 jona 2026 alina kosa ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Mahazo fampitandremana miloko mena manomboka eo Analanjirofo hatrany amin'ny tanjona Bombaomby ary eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Etsy andanin'izany, tombanana hery hatrany ranomasina any amin'ny morontsiraky ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Bombaomby noho ny alon-drano ateraky ny varatraza. Vinavinaina ho roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja anio alatsinainy 22 jona 2026. Mihatra ny fampitandremana miloko mena any amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Anorana malefaka ny atoato. Avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra fa folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Tolanaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra fa ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra fa ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny alina. Aherin-dranomasina. Haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra. Manmorontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo-atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjon'Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy metatra manakaiky ny tanjona Ankapoa, hanodidina iray metatra ny any an-kafa. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ny alina. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, ohatra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Mahalalava sy ny tanjona Bombaomby ka ho 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. An'Onjabe indraindray. Haavon'ny onja hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tendrony avaratra. Hanodidina ny ratra faingo dimy hatramin'ny iray metatra kosa ny any an-kafa.